Faly miarahaba anao amin'ny anaran'i Jesosy a, amin'ity alarobia faha 15 ny volana janoary 2025 ity. Ny Rapsodin'ny Fahamarinana anio dia mitondra ny lohahevitra hoe Ianao no tompon'andraikitra amin'ny fitombon'ireo ara-panahy. Ny teny fanokafana dia nalaina tao amin'ny Asan'ny Apostoly toko faha-20, andininy faha-28, mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy, Tandremo ny tenanareo sy ny ondry rehetra izay nanaovan'ny Fanahy Masina anareo ho mpitandrina, hiandrasanareo ny Fiangonan'Andriamanitra izay nofidiny tamin'ny rany. Raha mpitarika ianao ao amin'ny Fanjakan'Andriamanitra, dia tokony ho azonao aloha fa mpiandraikitra ianao nanankinana andraikitra hikarakara ireo zanak'Andriamanitra, ireo fanahy izay antony nahafatesan'i Kristy. Hoy ny Baiboly ao amin'ny Petera voalohany, toko fahadimy andininy faharoa ka hatramin'ny fahatelo, amin'ny dikanteny Amplified. Andraso na hoe fahano, ambeno, tariho ary arovy ny ondrin'Andriamanitra izay andraikitrareo. Tsy amin'ny fanerena na faneriterena fa amin'ny sitrapo, tsy manjakazaka toy ny miavonavona manao didy jadona na olona tsy refesi-mandidy amin'izay olona eo aminao fa aoka ho tonga fianarana na hoe fakan-tahaka na modely ho an'ny ondry na ny fiangonana. Tsy maninona na maro na vitsy ny olona eo aminao fa ny andraikitra dia mitovy foana. Aza avela hisy na dia iray amin'ireo aza hiverin-dalana. Mivavaha ho azy ireo. Mivavaha ho an'ny filany sy ny fanamby mety lalovany. Zava-dehibe ny manana fandaharam-potoana hivavahana ho azy ireo. Soraty ny anarany. Antsoy tsirairay amin'ny anarany izy ireo. Mila miady ho an'ny fanahin'izy ireo ao anaty vavaka ianao. Mivavaha amin'ny firehetana mba izay rehetra manohitra ny fitomboany ara-panahy sy ny fandrosoany tsy tapaka, fa hirehitra amin'ny faniriana zava-panahy izy ireo ary haharitra amin'izany, rehefa mitombo amin'ny fahasoavana sy ny fahalalana an'i Jesosy Kristy Tompontsika. Manan-tombontsoa sy andraikitra hijoro eo amin'ny banga ho an'ny hafa ianao. Ianao no mpisorona ho azy ireo. Nomena asa fanompoana hivavaka ho azy ireo ianao, dia Andriamanitra hihaino anao. Angamba ianao ho mpitarika cellule, mpitondra fiderana, mpitandrina fiangonana, mpandrindra, sy ny sisa Rehefa miatrika fanamby ny olona eo aminao dia aza mieritreritra hoe iza no antsoina fa mivavaha ho azy. Amin'ny maha mpitarika anao azy ireo, tompon'andraikitra amin'ny fitombon'izy ireo ara-panahy ianao. Ampio izy ireo, ampianaro ary tariho amin'ny zavatr'Andriamanitra. Rehefa mampianatra azy ireo ianao, manofana azy ary mizara ny fitiavan'Andriamanitra, dia ho hitanao fa hitombo izy ireo. Hanjary fifaliana ho anao izany, satria isaky ny mahita tenin'Andriamanitra mitondra vokatra eo amin'ny fiainan'izy ireo ianao, dia mientanentana. Ary any am-parany, dia izany no atolotrao an'Andriamanitra, Fanahy. Ireo izay. Nisy fiantraikany teo amin'ny fiainany ny fisianao ary niova noho ny fanampianao azy. Aleloia! Mafonja dia mafonja ny Tenin'Andriamanitra izany. Asaiko anao hamerina an'izao vavaka izao, Ray malala ô, misaotra Anao nanao ahy ho mpiahy ny ondrinao. Manana fahasoavana aho hikarakara ny fanahy tsirairay eo ambany fiahiako. Mivavaka ho azy ireo amin'ny fitiavana sy ny firehetana. Ambarako fa matanjaka izy ireo, miorina amin'ny Teny, mitombo amin'ny fahasoavana sy ny fahalalana an'i Jesosy Kristy Tompontsika. Mirehitra sy maharitra ny fanirian'izy ireo zava-panahy amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Dia mankasitraka indrindra tompoko a! Tahin'Andriamanitra manokana ianao.